Ny hira dia sady fiainana no aina tao anatin'ny fiangonana. Ary isika efitsika io nanana mpamorokira maro. Zany hoe na mamorona misy feony na mamorona tonony fotsiny mindrana ny feony avy any velany amin'izay hira mety ombonana amin'izany any velany zany. Ny hira mandrakariva ny ombona tamin'ny tany velany dia ny hira mahazatra ny olona amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ary tsika tato anatin'ny efitsika io dia nanana fifandraisana bebe koa tamin'ny anglisy. Zareo manao hira anglisy, manavana antsika koa no managasy azy eo amin'ny fomba fisaina. Fa na izany azy nanana mpamorokira tena gasy sika, feo gasy, gadona gasy, tononkira gasy. Ary angamba anankiray amin'izany malagasy zany Pasteur Rabary izay nanana toerany manokana teo amin'ny tantaran'ny finoantsika protestanta. Ary manana koa izay talentany manokana teo amin'ny fandehan'ny fiainan'ny fiangonana. Koa raha ohatra handray hirany Pasteur Rabary sika ohatra ny hoe sakaizan'ny mpanota, dia sady manana ny lanjany ny tononkira no manana ny endriny koa ny feokira. Ny tononkira ohatra ny andininy faharoana hoe raha mitombo ny arena noho ny fanambinanao, na matanjaka ny tena noho ny fitahinao, mba tantano sao tsy mahalalanao. Ary raha tonga ilay fotoana iverenana aminao ny andininy fahadimy, ka manahinay foana noho ny ratsy izay natao, mba toano hahatsiaro tsara anao. Zany hoe le fiainana ny finoana no ambaran'ilay tononkira. Ohatran'izao nefa ny feon'izany hira zany, raha ohatra ka ny fandraisana azy no horaisina. Takan'izany no fandehan'ny hoe ny gadon-kira malagasy eo amin'izay azona mihevitra ny fifandraisana amin'izay hoe fihetsempo anehoana ny zavatra. Ohatra ndraiky kosa le hoe fampiarana ny fandraisana hira anglisy ohatra, kanefa avadika ho gadona malagasy anehoana ny fihetsempo malagasy. Dia ohatra ty hoe mafy ny alon-drano zao, sady marino mandao, nefa ny tompo momba anao ka moa ho kivy va. Ny valin'io ao anatin'ny fiverenana dia ny hoe tsia Jesoa ato aminay, izy ampifaly ny fonay, tsy mba ho kivy re izay, izy ny tokonay. Io fiverenan'io dia tena mampiseho finoana matanjaka eo amin'izay raha ohatra olona azo pahoriana, olona fizahanttoetra no mahay maky an'izany hira zany, dia zavatra lehibe aminy ny mahita an'le hoe tsia Jesoa ato aminay, izy no ampifaly ny fonay. Raha ohatra le hira tanay, le hira vazaha anglisy zany no raisina dia ohatran'izao fandehany. Gadona malagasy mamaly an'le hoe tsia Jesoa ato aminay, izy ampifaly ny fonay.
atolotra ho anareo misaotra indrindra tompoko fiangaviana aminao ary pastera mba ho eto ambavaka ny fiangonana tompoko. Ivavaka isika Andriamanitra ianao manankarem-pahasoavana ianao ary etobaka ao amin'ny fiangonanao zany fahasoavanao zany tianao hiasa ao amin'ny fiangonana ampijoroanao ny fiangonana vavolombelonao vavolombelon'ny herinao vavolombelon'ny fitiavanao vavolombelon'ny fahasoavanao mandrakarivo zay tompo no mivilivily lalana tsy manaraka ny sitraky ny fonao mandrakarivo zay no tsy mahay manome voninahitra anao arak'izay tokony hanomezana voninahitra anao mandrakarivo zay no manadino fa ny zava-tsoa rehetra raisina avy aminao ary ianao no manatanteraka mihoatra no zay hainay angatahina aminao mangataka aminao zay tompo jereo ny fiangonanao ny fiangonana eto Madagasikara ity tianao ampijoroana vavolombelonao vavolombelon'ny fitiavanao vavolombelon'ny fandresenao vavolombelon'ny famindramponao ataovy mahay mijoro zany vavolombelona izany ny fiangonana FJKM ataovy mahay miray ina ataovy mahay mifankaty ataovy mahay mifanampy ataovy mahay mifanome voninahitra ary indrindra ataovy mahay mankalazanao arak'izay tokony hankalazananao dia jereo ny tsirairay avy eo amin'ny tompona andraikitra samy hafa teneno anaraka ny sitraky ny fonao didio izy tompo tsy hanao afa-tsy izay sitraky ny fonao ary tsy hanatanteraka afa-tsy izay hankasitrahanao dia ataovy mahita fity eo masonao ny olonao rehetra izay mijoro ho vavolombelon'ny fitiavana sy ny fahasoavanao ary ataovy mahita fifaliana kosa vokatra mahafinaritra eo amin'ny fiainan'ny fiangonana sy eo amin'ny fiainan'ny firenena miasa tompo manatanteraha mihoatra lavitra no izay hainay angatahina dia ho voninahitra ao ny fiainan'ny fiangonana dia aza velay saratsaraka ny fiangonanao atambaro iray ihany araka ny vavaka nataonao Jesu Kristy dia ho araka ny sitraponao ani no hijoroan'ny fiangonanao vavolombelona ho anao ny dera sy ny voninahitra ary amin'ny anaran'i Jesu Kristy tompo no hanona izany vavaka izany misaotra Jesu tompo amen. Misaotra indrindra tompo. Dia Andriamanitra ny seloday dia Andriamanitra